Mitohy ny fandaminana ireo mpivarotra amoron-dalana eny Anosibe, Mahamasina ary eny Analakely. Misy anefa ireo mpivarotra no mitaraina ny amin'ny tsy fisian'ny toerana ivarotany. Efa mijery vahaolana momba izany ny eo anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra. Etetina tsara fa efa amin'ny Antananarivo izay mivarotra ho maro izao a. Mbola enjehatra ohatra ireo manenjikinina ireny a. Amin'ny fitsasany alina mbola tonga ireo izao ny polisy miaraka amin'ny torsa manao ohatra izao mitsikilo anay. Fandaminana amin'ny ankapobe moa izany mahakasika mpivarotra amoron-dalana dia hitantsika efa misy ny toerana tena tsy azo ivarotana. Ireo toeranandreo izany dia ezahana mihitsy ametrahana polisy munisipala dia teny an'ilay mpivarotra eto tena tsy azo ivarotana mihitsy. Misy kosa nefa no araka fangataha mpivarotra dia navela ihany zareo ny mivarotra fa manaja ny fitsipika izay napetraka ny kommune. Fa olona vonjomaika izay nomeny anazy dia anjaran'ny kommune no mijery toerana. Ohatra amin'izany zao ery Anosy efa nahita toerana anankiray izay a eo amin'ny parkinna sena io izay efa nifampirarahana tamin'izareo zany dia hoe mampiasainay aloha fa n'ilay mpivarotra mivarotra ny amin'ny andavanandro zany dia ny manodidina Anosy rehetrarehetra izahanay atsofoka ao daholo izany dia tsy asiana intsony ilay mitokotoko ery maketsy ny mpivarotra mba izahana teriterena izany izay toerana malalaka mba kelikely ny sasany dia mba ahafahan'ilay mpivarotra sasany mba miditra ao anatin'iny toerana iny. Tsy mbanao zany izay efa tena zava-misy fisy tsirana Anosibe mihitsy mampitamboatra ny mpivarotra amin'ny volana ny tsirana Anosibe mivarotra amin'ny dia ny olona reo makahita nanaodadika misy dia mivarotra tsinjany izy aminana fisy tsirana fa olona iray mampitamboatra izy ireo Ini mesti stabil dulu baru kita bisa sasak untuk siapa pun.